Ni lozave no efa wafsa fukat ni tsi fita ndeman. Ni trangan na aintramu mali alate ti akat futi atan futi. Tinise nefa ni naratana ni aina na fui. Fa ni fasimba ni entana nu itani ariar teni anteur. Ndeo jere tikar ni sari. Na tia tunga araptona zanpa mounsfuna o malela adi. Dena archa atasaka tentoyan vomat niaf. Iza efa nanumpkana nini kiti chanurai eti akat futi atan futi ti. Tao amina efitra ny iray eo amin'ny rihana voalohany ny tomboka ny afo nisokatra ny varavarankelika no nirivotra somary nahery tamin'ny andriny ny omaly lahady io dia tsy ela dia nanenika ny efitra iray manontolo ary nahazo ny tafitrano ny afo araka ny fanazavana voaraiteny toerana dia tsy tatao toerana ny tompontrano tamin'ny fotoana nitrangany loza fa namonjy raharam-piangonana tany ambanivohitra voatery novakina arak'izany ny varavarana nafahany mpamonjy vona niditra tao anatin'ny trano namony ny afo nampanamisaritra ny famonjena ihany koa ny fahateren'ny lalana miditra ao amin'ity trano ity araka ny voalaza dia cour circuit no ny atomboan'ny afo tafavoaka soamatsara ihany nefa ireo fianakaviana afo mipetraka ao amin'ny efitra ambany.